Atsangana tsy hoela ny voamiera molavola ny fepetra amin'ny fampidirana mpiasam-panjakana eo amin'ny sehatry ny fahasalamana ny fitandrona ny filaminana ary ny fampianarana. Mamafisiny teo anivon'ny ministeran'ny asa fa hiankina amin'ny fanapaha-kevitra izay horaisiny ity voamiera ity ny andaminana ny fampidirana mpiasa. Volaravoavy sy tsiry rakotarso. Anisan'ny notapahan'ny filakevitry ny ministra ny 2023 ny andraisana mpiasam-panjakana manokana eo amin'ny sehatry ny fahasalamana, fitandronan'ny filaminana ary ny fampianarana. Raha ny nambaran'ireo teo anivon'ny ministeran'ny asa sy ny asam-panjakana ary lalana sosialy dia isy ny voamera atsangana amolavola ny fepetra amin'ny fampidirana mpiasam-panjakana amin'ireo sehatra telo ireo. Voaka tamin'ny dosy ny volana faharoambifolo volana mea 2023 mikasika an'le fandraisana mpiasam-panjakana manokana dia amin'ny domaine ny amin'ny sehatry ny fampianarana, ny fahasalamana ary ireo ny sécurité, izany hoe ao anatiny ny miaramila, ny gendarme repirenena ary ny polisy nasionaly. Ireo domaine telo ireo zany no nitenenin'ny conseil tamin'iny. Dia izay mikasika an'iny noty iny, ny raha iny noty iny zany no azavaintsika dia isy zany le voamiera zay hoatsangana. Ny hoatsangana de io voamiera io a no andinika hoe ahoana, satria ny filoham-pirenena de mazava tsara hoe ao atao anatina cadre legal zay zavatra zay. Zay zany a no anton'iny noty iny, zany hoe amolavola texte reo voamiera reo a omena ny conseil, omena ny conseil des ministres hoe ity ary le texte irréglementena zay a ao anatin'ny cadre legal. Io a le recrutement ciblé na recrutement spécifique atreo ihany loha ny azontsika ambara ao anatin'le izy. Fa zany hoe ny zavatra tsara ho fantatsika fotsiny a, misy le velorano numéro 1 resaka sécurité, le velorano a numéro 3 ary le velorano numéro 4-5. Ireo zany mikasika an'le domaine voalazantsika teo reo, ny fampianarana, ny sécurité a ary ny santé. Fa ny velorano numéro 3 kosa, ao anatin'io velorano numéro 3 de misy teboka ray a mikasika an'le fanakakezan'ny asam-panjakana any amin'ny olom-pirenena. Zany hoe raha kapoka atsika io de administration de proximité, zany hoe fonction publique manakaiky ny vahoaka. De izy moa ny vahoaka tsy andreny vohatra rehetra fa atrany amin'ny ataontsika hoe any ambanirafinary rehetrarehetra dia ataontsika hoe zay zany le ny administration zany tsy eto Antananarivo rery na amin'ireny vohipari-tany rery ihany fa any ambany ravinkazo koa dia mbola misy an'izay a ataontsika hoe olom-pirenena zay. Misy koa anatina contexte na COVID nefa antsika zany zao dia zay zany tsy maintsy amenazena daholo satria maika ny fotodrafitrasa efa rahantsika mahalala fa maro no mitokana ny filoham-pirenena amin'izao. Dia ireny fotodrafitrasa ireny koa mila olombelona maika haingana. Izay rehetrarehetra zay a no alamintsika ao anatina réglementation juridique ataontsika ao anatina lalàna anankiray zany dia eontsika mahita. Arak'izany dia hiankina amin'ny fanapaha-kevitra raisin'ny komity manokana io ny mombamomba ny fepetra amin'ny fandraisana mpiasam-panjakana manokana amin'ny sehatry ny fahasalamana, fitandrona, ny filaminana sy ny fampianarana.